papa mitondra tôbily hitondra ihany ho ianao rehefa 18 ans fa mbola tsy mahazo mitondra aloha ianao zao anao ty fiary ty tsy haiko nazo na tsy azo ny aloha zany fa mbola tsy afaka mitondra aloha ngia ary raha hitondra any ngia dia eto ambony feako za ihany no mitondra ary tsy mahazo mitondra eny amin'ny arabe fa ary aleelankelatrano arivo ao mahazo mitaingina mahazo mitondra eo aloha eo za ihany manitsaka ny accélérateur ny frein ny embrayage satria mitongony kofo kely tsy matakatra any dia izy amin'io zany rehefa mbo eo voalohany ahodiny eny tsy tokony ahodina le izy dia direko ihany aloha tsy makany ianao zao mieritreritra n'izany eto fa midony io raha makany anazy le fiara fa mbola tsy mahazo mitondra izy anao ny fitahiny fa mety mbola tsy tonga eo pelantananao izy rehetra fa raha mitombo ianao ho voasitonao aminao amin'izay io ka tsy aleve mitombo e tsy aleve mitombo ara-panahy amin'izay raha lasana bavy teneniny akaikinao aikaitsika tompony zavatra rehetra hoe ny tena marina ianonareo ty le villa le irinao eny akaiky ny tanànanareo le trano tsara be le tonga dia le misy etazy miaraka amin'ny chateau misy piscine misy 4 miditra ao rehetrarehetra zareo miditra ritra da mihaja be daholo to dia te frantsay daholo to dia ianao amin'io zany andriamanitra vo mijery ny tranonao ianao dia eto amin'ity tany ty tokoa ny ahitana fahoriana tompo fa dia mahereza rakizy fa ny tena marina ny arena rehetreto kay atsika zanak'andriamanitra ary lasana bavy azon'andriamanitra transferena any aminao io azon'andriamanitra afindra ho any aminao io enina dia ny fananany firenena dia afaka omen'andriamanitra anao rehefa miamatotra ny ara-panahinao alleloia fa tsy fahamatorana ny hoe tonga kely aloha dia tsy hita kely ndray aloha dia potra kely ndray zazakely manao an'izany vavaka kely ndray aloha dia nahazo kely ndray dia ndasa ndray aloha milalao kely any ananinanina voadona avy any ndray dia indray verina kely mama dia izy moa aneo fa lany amin'ny tompo indray nao tompo vo ndray zanaka hoe jesosy ao mamindra fo fa tena tsy mendrika mpanoty amin-dran'andriamanitra fo ndray mahazo anina kely ndray lasa ndray avy eo tsy izany eny ry olona fanaovana azy fa zao reo fitahina rehetra eto amboniny tany 4 villa confort villa misy etazy orinasa matanjaka antsika ireny hitanao fa nany amenina anao ary amenina mbola ohatrany hoe eny e anay ireny e fa nalain'ny olona le izy ty ozy ny baiboly hoe raha mbola zaza mimpandova raha mbola mijanona ho zaza dia tsy hafanon'ny mpanompo izy ary matetika ny mpanompo aza no mifeny ao anatin'ny tokantrano raha mbola zaza ny zanaka sa tsy marina zany sa ny zanaka ao no menao ny lakle ny coffre-anao menao ny lakle ny tsy haiko ohatra hoe fitehirizam-bolanao dia omenao zanaka hoe zanaka ao mbola 5 taona na 1 taona 7 taona ty anaka ny lakle ao amin'ny coffre-dole ny volantsika rehetrarehetra fa aza sokasokafa fa ho voety volanao avoakany ngamba izy tapaka lalany raha miverinao efa ahoany ty satria tsy mbola takan'le izy tsy mbola hain'le izy tsy mbola zakan'le izy zao raha fanontaniana raha androany ianao no omen'andriamanitra 1 milliard 1 milliard ho ataonao inona le izy fantatrao ve ny anaovana an'le izy nefa ndranay ao ampelantanantsika ndranay misy 100 000 150 000 250 000 500 000 tsy hitanao zay anaovana andriamanitra inona ary ny anaovana an'ity le izy koa moatrany hoe kely tsy ampitsilany tsy hitataohona tsy hitandriamanitra ahoana ny tatanana an'ity 500 000 ty io zao raha angalana écolaziny ankizy dia zao sisany ambiny dia inona moa zany zao no vitan'izany io ary efa sahirana ny saitsika tsy hita zay anaovana an'io raha izao no migadona amin'ny milliard ohatran'izany ty raha fotsy be onyreo olona tsy haiko zay fahamarina ny fatatara ny eniko nahazo vola amigony ka izy olona faran'izay manitra tsy haiko hoe
tsy olana angalatra vola tany ambadibadika tany ve dia nitsoaka dia votsitra lizy na latsaka teny ambony fiarana ohatran'izany dia raha fotsy be no nahita azy raha mamy dia nisavay vola ka asany efa tsy nahita hatramin'izay niaina ny fehfazatra makaryzato sy ronjato sy ihanina nisokafana otrao tao dia vola tonga dia tsy haiko ray alina tonga dia 5,000 vao nahita an'io tao dia vao niarana hitan'iny toa dia lasa dala teo am-pahitana azy vola dia sady niraisina le vola no tonga teo amorony ranony tatsy anosy be tatsy akaikaikina anosy be tatsy dia nanomboka nyrofiny ohatr'izao vola nitsiboan'ny olona any anaty rano malotoko ny fahoriana koa efa mafy tsy jajanazo ka fa manaramba nkalmena aloha le fo iny izy koa mety tsy manana ny tompo fa denina rarany tao amin'le tatatra daholo le volo fa nrombaka ono re le olona ny olona fitahin'Andriamanitra sady manroka kara vola tsatrany rano malotsy fotaka diovina ndray io any an-trano alefa ao aloha ny olona norme naka an'izy tany naty fotaka fizina nyraraka an'izy avy any naty gony ozy Andriamanitra tsy alo ihany nitsindroka an'le ariary zato sy ronjato aloha dia lamina ihany aloha saina fa satria tsy zaka an'le izy misy aminareo reo ane mety zany foana zao mivavaka ao Jesosy 500 millions Jesosy io 500 millions faramtotona tamiko ao anaty poketranao io tsy haiko inona ny zavatra hitranga angama misy zavatra ifandrero fa manindry azako tena aloha aza tena aloha fa misy zavatra ifandrero nefa fitahina ny tonga ao na tampotampoka eo ohatra hoe misy compte tampoka tonga any amin'ny comptenao misy virement tampoka tonga any amin'ny comptenao ary ao amin'le tsy nieritreretinao mety tonga dia 100 millions tampoka inona no ataonao fa tonga any mba dia misy miakatra nitositra ohatrina fo madama 1 million natoko dia inona moa raha lasa navava ny tombotsoan'le 100 millions zany raha nampivilana an'ity sy nampikaikona an'ity tsy leo ihany nandray an'le ananina madinidinika aloha fa ny tokony atao dia mila mitombo ianao mato tsara-panahy manomana ny fiainana mandrakizay ataovy alleloia mafy za alleloia amen sa tsy amen zany mahatonga ny ohatra mbola tsy tonga raha lasa nabavy fa io amin'ity taona 2017 ty melohan'ny avin'ny 31 décembre 2017 dia nohy tsara maro aminareo ny andray zavatra tsy takatro ny sainy maro aminareo ny andray fitahina tsy takatro ny sainy iaina fiainana tsara lavitra alleluia amen sa tsy amen miomana fa zay tsy neritreretinao no avy ka omena Andriamanitra anao nya dia izany mihitsy ny zavatra tsapako lasa nabavy zay manomboka zakany ny any anaty fanahiko dia omena Andriamanitra manomboka midiny ozy a Jesosy eo tony tsy azoko mihitsy taloha ahoana rano tsy manaza hoko antony dia manazava izy mbola zaza ny ara-panahinao tamin'ireny ka zay azo rehetra ny anay tamin'izany to dia lany dôly zay azo rehetra dia lany dôly dia sady tohanana ihany efa miteny hoe avy aloha Andriamanitra ny any apitsonao e dia tohanana le izy satria te hinany ianao entin'le aminy dia lazaina fa ny tompony miany apitso zay tonga lany vao mba mahazo vola kely to dia efa ny arian'ny friperie mitsongoloko zay tamin'izany fotoana zany araina hatraminy azy misy mamaky friperie eo amin'le lohany iny to dia tena ianao koa moa sady tsy mbola manambady ny tanjaka mbola ao tsara ny rehetrarehetra to dia contrapot mandeha daholo bo anahy iny zavatra tsika ne niaina tamin'izany fa sao dia iverinareo fa miakatrakatraninao azy ao amin'ny tompo tsy misy ascenseur to dia sio any ianao non ao amin'ny tompo zana tohatry miakatra tsikelikely ianao miakatra tsikelikely ianao mitomboa ra-panahy dia ho tonga any amin'ny tanjon'Andriamanitra ao anao ianao e
amen sa tsy amen. Alleluia. Misy anabava mivavaka teto vao niresaka tamiko teo izy tiany mpanaraka ny sekoly finoana eto izy eny taona koa izy tsy niteraka fakaty tsara izy mivady vady ny motsy mivavaka toriteny makasika ny ana teto finoana makasika ny fananananaka satria tsy niteraka ry zareo tao ambadiky ny toriteny iny na zaza ry zareo ataovy aleluia zany amen sa tsy amen fa rehefa nazo zaza ndray izy lasa ndray le ranga zao ny teneniko taminy za tao mampiemitra anao aza fi iny ray tsy maintsy mody iny vadinao lasa iny tsy maintsy mody iny dia am'izay koa le lehilahy nandeha tsy mba tovitovy vavy kely mbola tovovavy kely no le vady atao trano no nyvadiana folo le fa niteraka se zokizoky ny any ananana misy olona tena hafahafa mihitsy miala aminakatso ianao dia ambodepony mampime mihitsy ny sasa dio zay enoy tsara ho aty teniko ty ny anabavy fa tsy maintsy ho tonga sainy io aorina kely ao ary am'izay olona efa mananjanaka ny arahana ny ambadika any tenina zay n'le olona any ambadika any veriny eo ihany zany le rahalahy de tena fa izy zany matsapa ihany hoe tiany ty vadiny ty fa le ary kotsy nanaiky vereny ianao fa be voka afaka aninona tso nilozana le vady amanjanaka tiana sady mamy lasa nandeha zao fotsiny teneniko tamin'le anabavy aza miemitra zany zao ny teneniny za koa pastera tsy miemitra zany izy aneo izy izany lasa e fa Andriamanitra miaraka aminay foany zany e pastera ozy izy sady mba miaraka amin'ity zanako ty mbola mamelona havana anakiroa fianakaviana anakiroa fa de ny magaga pastera ny fitahina ny eo tsy lany ny eo tonga ihany zay sazany ara-pananao omen'Andriamanitra anao za tenenao zay no akaikinao zay sazany ara-pananao omen'Andriamanitra anao zany hoe zany sa tsy zany e amen sa tsy amen. Mateo 5:20 mbola ho lava be ty fampianarana ty fa rehefa tapitra fotsiny fotoana dia ajanoko aloha dia toizatsika amin'ny manaraka tsy amelantsika raha tsy tonga any amin'ny fiainana tsara lavitra isika zay vavaka ao anao itolona mbavaka ao anao izay tonga eto isaky ny alakamisy vonina hitombo ara-panahy matotra ara-panahy fa tsy maintsy tonga any amin'ilay fiainana tsara lavitra ianao tsy maintsy ho azonao le fitahina avy zato eny aza miferitraina raha mbola tsy azonao androany le izy hoe tompo ny 50 millions ny rasako tsy tonga mety tsy mbola sahazanao androany angambo fa raha ataontsika hoe 250 000 ny tonga na 500 000 soran'Andriamanitra dia miterahan'Andriamanitra hoe tompo ty zany ny zakany fanahiko fa misaotra anao aho hitombo aho manomboka androany hitombo aho manomboka androany androso aho inona moa le fandrosoana mamaky tenin'Andriamanitra ianao mamonjy fotoam-bavaka ianao ampitombonao ny fiainam-bavaka ao any anatin'ny tokantrano manamboatra ny ara-panahinao ianatrehan'Andriamanitra ianao dia miamitombo zay ara-panahinao zay ny ariva homana ny etoko milamindamina atao vereloia zany Mateo 5:20 eo amin'ny andininy fa eo ny andininy voalohany zao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy ajantsika rehefa tokony ajanona ny fanoharana ny amin'ny virjinina folo ary amin'izany ny fanjakany lanitra dia ho tahaka ny virjinina folo izay mitondra ny fanalany ka mivoaka hitsena ny mpapakatra ary ny dimy tamin'ireo dia adala fa ny dimy tamin'ireo kosa dia endry ny dimy ny maninona ny dimy maninona eto ve le dimy endry androandry misy tsy manao menina ianao anie mana klasy ny tenanao any amin'ny toeran-kafa ianao raha va tsy endry ao ve le dimy endry to izy mifanompoana ny tompo mbola ho be lehibe ny fampianarana ary zany zavatra ampitaiko zany savaranonando fa misy zavatra lalindalina resantsika ao arindrina kely ao nefa mahasoa ny ara-panahinao amenina ve dia atao amenina mafoana va tsy hoe ya ahoana ny toyana fa ny adala nandray ny fanalany nefa tsy nitondra ny solika fitaizy ary ny endry kosa nitondra ny solika atao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany ary raha naharitra ela mpapakatra dia samy renirena avy ny izy rehetra ka natory ary no mamatonalina dia nisy antso hoe indri ny mpapakatra mivoamba hitsena azy alleloia tsy maintsy ho avy zay fotoana zay ho avy eny amin'ny raha ho any lanitra le mpapakatra
ka zay rehetra pakarina ka efa niomana ny amin'ny solika fita izy dia hitsena mipapakatra eny amin'ny raha hoalanitra izy. Alleloia. Zany ny tena fanantenan'ny zanak'Andriamanitra ary lasana bavy. Toy a diny fafito dia nitsangana ireo virjina rehetra ireo ka samy nanamboatra amin'ny fanalana. Dia hoy ny adala tamin'ny endry, mba omeo kely amin'ny solika reo aloha zay fa efa fata ny fanalanay. Fa ny endrina malika nanao hoe sao dia tsy ampoanay soanareo fa mandehana mankany amin'ny varotra ianareo dia ka mividiana ho anareo. Fa raha mbola lasa mividy izy, zay madala azy tonga dia rifatra izy. Dia tonga ny papakatra ary efa niomana, ary zay efa niomana dia niara-niditra taminy tamo amin'ny fampakaram-bady ary dia narindrina ny varavarana. Ary rehefa afaka zany dia tonga kosa ireo virjina teo ka nanao hoe tompoko voay zahay. Fa izy namaly hoe lazaiko aminareo marina tokoa, tsy fantatro ianareo, koa amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Asina aleloia mafy zany. Ho avy tsy ho ela amin'ny papakatra rahalasana bavy tandremo sao dia variana eto ambonin'ity tany ity eny e, afaka mandeha mivarotra ianao fa eny am-pivarotana eny homany foana ny ara-pananao. Ndreo dia mbola misy zavatra maningoningotra ny ara-panahiko, ndreo dia mbola misy zavatra tsy mahapetipetina ny ara-panahiko, ndreo dia mbola misy fahotana, ndreo dia mbola misy karazana fahalemena ka zany no andeha anakananao tsy hitsena ny papakatra ndray andro any. Ho avy eny ny papakatra ny lasana bavy. Izy zay papakatra zay ary iza ny ampakarina. Tsy ny vehivavy ihany ny ampakarina, zay koa apakarinako. Tsika rahalahy ampakarina koa tsika, samy ampakarina daholo. Satria saotra n'Andriamanitra fa vehivavy. Mety mihitsy ilay Jesosy lehilahy, za vehivavy. Sy resaka ranofo be ohatr' zany. Tsika rehetrarehetra zao ny antsoina hoe fiangonana. Ny fiangonana dia hoariny ny baiboly amin'ny vehivavy. Fa izy ilay niteneniny Plato manao hoe indro ny lehilahy, zany hoe zanaka tena lehilahy. Ho avy izy ndray andro any, ho avy eny amin'ny raha hoalanitra. Ary amin'izao za miteny zao, raha ny faminaniana reko maneran-tany amin'ireo mpaminany lehibe zay tena ampiasain'Andriamanitra, efa ho avy tsy ho ela ny papakatra. Teneniny eo akaikinao sao dia variana loatra amin'ny fitahina e, fa efa ho avy eny papakatra e. Ampikely fitahina tsy maintsy ho avy fa mila mitsena amin'ny papakatra e. Teneny izy mila miomana rahavavy, mila miomana rahalahy. Ohatran'le ampakariny regny, iza ny efa nanambady, iza ny efa natao mariazy. Ohatsy ny ahoana re olona ny fiomanana rehefa mariazy, tsy enjana be. Sakanay minitra. Inona moa ny tia natongava? Sao dia misy zavatra mivilavilana, sao dia misy farora-bava aloha zavady. Sao dia misy taimaso kosehana foana isakandray amin'ny. Sao mantsy dia ho hitan'le olo tiana hoe andre le vadiko tao be taimaso be tena, angadrano fotsiny lohany very tompo. Dia ho tonga saina hatramin'le olo tianao hoe tena tsy nandro mihitsy kosa tony olona atao mariazy tony raka. Angamba tsisy olona anao mariazy ianao an'izany, fa mety ho possible raha ny hoe atao mariazy ianao misaika indroa tampoko zany. Mbola misy zavatra aminanana kely a, ndao ndray lasa ndray aloha midio kely, raha manitra mandeha daholo. Iona amin'le olo tianao ianao, le olombelona io, olombelona. Izy koa raha tsy hoe miomana tsara sa tsy miomana koa izy a, fa tsy maintsy zay daholo. Le anankiray ary tena amboary tsara ny chignon moa, ina moa le chignon, amboary tsara ny chignon ny voilany a, diroboka kely ohatran'le princesse reny le anona kely. Dia mahita an'iny daholo, mahatsiaro amin'ny mariazinay mihitsy zay mahita anareo. Mifaly ery ohatra ny
tsingevaeva mihitsy ianao mandra-pahatonga n'le fotoana rehetrarehetra eo e mbola misy ady firy vao départ ianah zany moa tamin'izany atao mariazy tsy haiko amin'ny firy zay niainga ao an-trano zany tafafo maraina aloha indrindra ny olona moa tsy atao mariazy fa hanatrika mariazy zany atao mariazy fa tsisy toromaso vanina miodina re ohatra nefa misy manamasina zany ao mbola mbony fandrina todika makare le izy mihitsy eny tantaraiko aminao e ohatra zany ny tokony fiomanantsika ny andry an' Jesosy ho avy Jesosy ho avy Jesosy tsy tavandromandry amin'ny alina mivavaka tompo ho avy eny amin'ny raha hoalanitra ianao raha mba ho avy ianao mba ho hitanao madiovy ny fitondrantenao diovy Jesosy esory loto rehetra Jesosy ny ranao manadio ny fisainako ohatra ny ahoana reny fifalianao Jesosy iona amin'ity zanakao ataovy aleloia zany zany le mila omanina fa tsy hoe reraka be tamin'le varotra tany an-tsena na andehibe koa moa le tsena tamin'iny any raha pitsy mivavaka misimisy aloha pitao fa alleluia amen raha tonga tampoka amin'iny reny papakatra anahoana le ho ampakarina virjina 5 endry sa 5 atavy zany anera lasa nabavy ny anton'ity séminaire zay ampanaovin'Andriamanitra atsika ty dia miara-mianatra aloha tsika mba tsy hoe vavaka teto ny ianao latsinainy talata larobia kamisy dia tonga teto koa ny ianao zoma dia mbola namonjy teto koa ianao sabotsy nalaminao ny fotoananao mbola tonga koa ianao ny lahady dia manatrika ny fotoana rehetra ianao arakao daholo ny fotoana rehetrarehetra zay délivrance nandeha arakao daholo hainao hatraminy hoe zany toriteny zany kosa ohatrany efa miverina zany paster teo foana mantsy dia arakao daholo ny cd niverina sy nandrosina nemitra rehetrarehetra hoe répétition zany hainao daholo io rehetrarehetra io fa zao nyfanontaniana raha ho avy ny mpapakatra hitsehina azy ianao sa ho tavela eto tsika za mieritreritra mihitsy hoe za efa mpanao délivrance za tena za aloha dia tena manao asan'Andriamanitra mamafy be amin'ny asan'Andriamanitra manao antya eny e tsara daholo zany rehetrarehetra zany fa hoy aho hoe ho amafisitsika misimisy kokoa ny fiomanana ao anatin'izao fotoana ny sekoly ny finoana izao ataovy aleloia azy zany amen na satsy amen tena amboarina daholo inona mbola tsy mety sao dia misy tenin'ny vavako mbola tsy mety ndreo dia misy fofopofona fahalotony ka mila diovina ka indraindray sao dia izany no tsy hafaly ny mpapakatra inavany zavatra mbola milongotana ndreo dia tsy mahafaly azy zao fitafiko zao ndreo dia tsy mahafaly azy zao fitondrantenako zao indrindrindrindra ho an'izay mbola sanatria miaina amin'ny fahotana mbola miaina amin'ny fitsangatsangana fisotrotoka fangalaram-badin'olona fisolokina ny amin'ny toeram-piasana omaly ary lasa navavy na eny fandarana hoe eto Madagasikara tsy haiko na marina le loharanom-baovao na hoana fa ohatrany hoe tena anjakana kolikoly enjana zany no vaovao mandeha avy any ampitany ranomasina mipita ty amintsika ty hoe tena nisan'ny firenena anjakan'ny kolikoly Madagasikara inona ny antony zany satria le kristianina ao aminy mbola maro ny tsy tena miorina tsara mbola maro ny tsy tena ara-panahy tsara fa mbola ara-nofo mbola zaza ara-panahy ny akamarony fa mbola tsy misy lehilahy lehibe na vehivavy lehibe ara-panahy fa izay kosa ao anatin'ity fotoana ity ny fotoana tahaka an'izao dia mola volanao olona tena hitsehana an' Jesosy eny amin'ny raha hoalanitra olona tena misy fiovam-po marina olona tena mijoro amin'ny fahamasinana marina olona tena mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra marina alleluia satria ny filomanosanao amin'ny fahotana dia tahaka ny hoe manana fiancé anao any ampitany ranomasina ohatra andehanao ohatra manana fiancé anao any ampitany ranomasina enao anefa sanatrian'izany miaraka amin'olon-kafa eto Madagasikara tahaka an'izany ny olona manota eo anatrian'i Jesosy efa nividiny tamin'ny rano enao no anisan'ny navahany manokana teto amin'ity tany ity na tsoa no hoe fofombadina enao anisany misy lasa saina be nareo mandraso aloha zavaiko tsara fa sao misy tsy mazava mety hiteny reny dia ahoana zany zay rara Jesosy iny Jesosy zany fofombadiko fa dia ahoana zany le rangaty
tsisy hidiran'indry zany, tsisy hidiran'le olo tianao eto ambony tany zany, satria na le olo tianao koa ary raha manompo an'Andriamanitra io, raha tena vonina ny anao ny sitrapony Jesosy io, vonina hijoro amin'ny fahamarinana io, dia na io koa ary fofombadin'i Jesosy koa io, ataovy aleloia zany. Zany anie le izy e. Dia averiko le ohatra teo, le olo tianao any an-dafy ohatra hoe ataontsika mbola tsy manambady ianao zany a, ohatra zany miteny manao hoe tandremo anie miaramiaraka amin'olo kafe, ajao tsara ny fitondran-tena, mba miareta kely aloha fa ho avy ahy, fa rovina aloha indriny ho avy, rovina aloha iny seny ho avy, rovina moky indriny, tsy haiko izy ako malala no avy, sisa tsy fantatro ve fampitenenanareo. Dia mety hiteny izy hoe ho avy aho aho, fa ny fotoana tsy apoziny. Ty ato tsy malala hoe efa mialany ny olo tiny. Teto Madagasikara nefa izy misy olona koa nanadala azy, meko anao ny vola, hoentiko any amin'ny kitany ianao, inona koa ny kitany eo fa aniry kitany izy atsoatsy. Tena hotetezitsika zao tontolo zao, zany ny fampanantenan'ny olona te hanimba anao zany, homeko anao ny lanitra, vola aman-karena, tsy afozako anao zany, fitiavako anao ataoko soni. Inona mbezanareo am'zany? Io rediredy io azo tenenina daholo mba amitana anao, azo ny Satana velarina daholo ny zavatra mireitiretraretra amandriana anao hiala amin'i Jesosy. Io ny vola aman-karena ho ah, io ny voninahitra, 4 vila, mercure, vatso, mena bato, vola be, io fa manao pacte kely amiko fotsiny aloha, manao pacte dia omeko anao reo. Moa tsy zany ve ny nataony tamin'i Jesosy? Miankofy atao anatrehako fa omeko anao zao rehetrarehetra zao. O Jesosy, Jehovah Andriamanitra rery ihany ny akofanao, ary izy rery ihany ny vavahanao. O Jesosy, tsy za zao ny andeha kohaka aminao ry Satana. Satana mantsy miamby tompo ny zavatra rehetra, ohatra ny hoe anazy daholo ny zavatra rehetra. Jereo nefa any amin'ny toerana feno renan-kibony tany dia ohatra misy asana devoly daholo, ohatra feno asana devoly, ary raha tsy manao pacte amin'ny devoly ianao, ary raha tsy manao sorony ianao, ary matetika amin'ireny le flaka renireny, dia ny zanaka ao le maminao indrindra tsy maintsy atao sorona, dia meny anao ny arena. Nefa arena tsy hitondra fiadanana ho anao, fa arena hitondra anao any amin'ny elo mandrakizay. Raha arena ohatra n'izany, aleonay tsisy. Teniny akaikinao raha arena any amin'ny Satana, aleonay tsisy hoe. Dia mba somary mba mananina kely, ny Andriamanitra koa manan-karena. An'Andriamanitra ny zavatra rehetra afako. Fa Satana miambo ho tompony fa tsy manana na be kely akory ary. Sady zany ve? Zany ray aloha raha lasa anabavy, tsy hoe matimaty amin'ny miliara dia hoe any ananina hony, any ambositra hony, fa tsy maintsy manao pacte kely hony, manjaraka raha an'akolamena. Akolamena tokony ataoko saosy ariko alefako ah. Non. Tsy miditra amin'izany tsika. Raha tsy inonako, alleloia, ataovy saosy ao an-trano, ataovy rony aloha, dia avy eo amin'izay saosio amin'izay. Fa tsy mpanompo sampy ny hinanan'iny. Ny arena rehefa miamatotra ianao, rehefa miamitombo ny ara-panahinao takandry Abraham, midina ho azy io na tsy angatahana re. Mahereza, midina ho azy io na tsy angatahana ho a. Sady mitsangana manao amenina zay ho any an-danitra. Ao toera aloha bevety dia faraparanantsika le izy. Ao tsara ve nareo? Mahazo aina tsara ve ny ara-panahinareo e? Nandray tsy dia loha hevitra mahafinaritra miresaka an'izany hoe fiainana mandrakizay, fa ny an'ny olona mantsy dia zao miliara ihany ho a. Le vady asa tsara pastera Torina, tsy hena miroborobo ahy eny e, tsy maintsy ho azonao daholo a zany rehetrarehetra zany aminaran Jesosy. Raha maninona ianao, fa raha mbola mijanona ho azonao isa tsy azonao,
na oeransoara ny ranomasonao dia araraka ao ihany dia mitete dia ao anaty sao dia felony sao dia anao mieritreritra vao avy amin'izay mivalibavaka. Andriamanitra re olona tsy tairin'ny olona amin'ny fihetsem-po ohatr' izany. Dia efa ranomaso loatra ny any Bernadette meo valibavaka amin'izay izy roa ry Angely Gabriel anatero Emilia Raquel aloha izy fa ranomaso efa raisaony azy ao fa na mbola Rousseau ary io tsisy midin'izany io raha mbola mijanona ho zaza ra-panahy ianao. Tsy maintsy izao nao valin'Andriamanitra anao ny zavatra rehetra fa sainga mbola zaza ianao tilo ny azoko menanao. Zany io raha lasa rabava mazava ve? Mazava sa tsy mazava? Vonina hitombo amin'izay manomboka izao vonina androso manomboka izao ndao hitombontsika ndao androso ndao mba hijoro virgine 10 endry. Vonina venao 10 endry manomana inona tsara ny 10 endry? Solika fitaizy. Inona izay solika fitaizy zay? Herin'Andriamanitra midinao aminao isan'andro, herin'Andriamanitra raisinao isan'andro, herin'Andriamanitra mirehitra ao anatin'ny fanalanao isan'andro. Ataovy aleloia mafy zany. Manomboka androany dia manomboka andrehatra ny fanala tsikitsika, anamboatra ny fanala tsikitsika, anamboatra ny ara-panahy tsikitsika, anitsana izay petipetina rehetrarehetra isaiky. Aleloia. Maro ny zavatra mbola tsy voaresaka tamin'ity Matteo 5:20 ity toy izatsika amin'ny herin'izay. Fahamaranako azy dia enoy tsara. Misy nabavy tonga teto fa niteneniko ihany izy omaly tany amin'ny radio tany amin'ny télé. Tsy mpivavaka izy io na mivavaka ihany fa tsy tena le miorina tsara. Potika tanteraka amin'ny fiainana. Ny vadiny tany an-dafy tsy ny raharaha azy tsony. Izao ny tenen'ny vadiny ataovy izay mampety ny fiainanao any Madagasikara fa za tsy handefa vola tsony, za tsy mavita mandefa hofatrano tsony, ndeko olazan'ny mpianatra regle ho any fa tsy vitako tsony. Tofoka tanteraka le rangahy le anabavy koa mipotsaka ny hémorroïdany ary efa namorona any mitsonika tanteraka. Fa ny mahafinaritra ady izao nizaliza koa vonina iny, nizaliza koa mino ny teny nampitondraina anay ary mino ny teny mpaminaniana eo mbava amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia tsy maintsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra izay olona izay. Ianao anie izay olona izay raha lasina bava ary miomany fa na dia ataoko zay mbola tsy tena mitombo be ny ara-panahinao zao, mbola tsy lehilahy lehibe vehivavy lehibe anao fa misy zavatra inonao androany dia izay inonao dia ho tanteraka aminao aminaran'i Jesosy. Aleloia. Nandeha nitoriteny teto makasika an'ireo boka izay sitrana teo ny eo, sitrana teny am-pandianana. Rehefa tsy azonao eto dia any am-pandianana. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy, izay tsy azonao atao am-piangonana azonao any amin'ny toerana misy anao any. Izay tsy azonao eto azonao any amin'ny toerana misy anao any. Vita nitoriteny teto voaka tany ambadika tany izy dia tatsy amin'ilay hôtely Josiane tatsy le feno manana dia nindrana WC tao ry zareo, nindrana toilette isavana an'le aretina zany. Tonga tao dia isava ka mety efa fanao ny angamba zany hoe mandra-patonga any amin'izay alelo dia efa kiva zavatra ireny ao anatiny ao le izy mahatsapa an'le izy. Aika izy mivavaketo efa manao opération Jesosy. Aleloia. Za mitoriteny aminao io anie zao hoe mandrafitra ny ara-panahinao mihitsy ny tompo. Mba ho virgine 10 endry ianao ka tsy ho tavela raha ho avy mipapakatra. Aleloia. Savaina tao amin'ny toalette le izy, ny savasavaina sy izay natao mitao normal, maina tanteraka, sitrana tanteraka, miverina normal ny taovany. Ataovy aleloia mafy zany. Amen sa tsy amen? Tomany ray le anabavy mitomany dia gaga le namany fa manindry mitomany sitrana kiza izy mitomany aloha zany mbola inona zany izy mbola ikizy koa mbola tsy mivavaka mihitsy. Fitanareo misy zavatra sahaza n'in'le toerana misy anao iny, zany hoe io ara-panahinao io mety tsy zaza tsony iny fa mety mefambaza tovotovo ara-panahy ianao zao. Omen'Andriamanitra anao anie izay sahaza ny ara-panahinao. Amen sa tsy amen? Eny an-dalana dia sady
sady resy lahatra tena miracle tsy ala amin'ny tompontsony akizaho izy mantsy an'le rahavavany satria le namany zany satria miaraka eny izy mirahavavy mbola fanao ankiry zareo ka le izy mbola tsy tena mahay an'le rahavavy te mandeha ny an-dalana aika ny telefôna ato mandeha telefôna va izy io viany an-dafy aika tsy ny aretan'ny tompo ihany ny kitian'le anabavy fa ny kitian'andriamanitra koa mivadiny manao hoe ehehehe le vadinao any Madagasikara efa nanomboka anandray aho ho tompo sy mpamonjy azy ho Jesosy noho izany ny vadiny alefaony io fatranony ataovy alleloia zany 3 mois tsy nalefa n'le ranga ho fatrano un mois nefany 5 millions 3 mois zany 15 millions ny anabavy tsisy fivelomana ekolazy ny mpianatra ihany koa tsy voaloha inona ny zava-nisy mandeha atony telefôna izy mbola faly an'le sitrany ny hémoroïde dia izy nga manieritreritra hoe tena rehefa sitrany ty dia milamina ny zavatra rehetra fa ho ny tompo tsy ny aretinao ihany ny sitraniko fa ny hofatranonao alohako ny ekolazinao alohako ho karakaraiko ny fiainanao ny zanako sy miasa amin'ny tanako aoka ao adidiko ihany alleloia dia hainao amin'izay le telefôna oay misy telefôna ankizy zany fa jereo dios izy le namany andriaka izy zany fa tsy ana zany tsy feon'ny sonerian'ny telefôniko zany savainy io fa mivadiny miantso allo to dia niantso le vadiny efa nalefako any daholona ny hofatranonao nandritra amin'ny telo volana na ny ekolazy ny mpianatra sy izay ivelomanao ataovy alleloia sady mitsangana manao amenina mafy zay mino ho tahiny jesosy iny ianao mitsangana iny ho tahina andriamanitra ianao vonina hitombo ara-panahy misoran'andriamanitra dia zao tenenina amin'ny tompo mba homeo ahy tompo no matotra ara-panahy homeo ahy zany fitombona ara-panahy zany ataovy ambony tananao anankiroa dia mivavaha dia mitenena amin'ny tompo vonina hitombo ara-panahy hoe vonina ny roso ara-panahy tompo tompo vonin'izay tompo vonin'izay ny androso vonin'izay jesosy kristy tompo anao ny sitraponao manomboka androandro voninanao zay mafaly anao zay tsy vitany any tamin'ity an'io ty dia ho tohizana indray amin'ny herin'ny androany tompo anatin'izao fiainana tsara lavitra izao tenena amin'ny tompo taovy ambony tsara ny tana taovy ambony tsara ny tana vonina hitombo aho hoe vonina ho matotra ara-panahy manomboka androandro vonina jesosy